dia rehefa vita ny avara Kristy rehetrarehetra tao dia inona ny nataony 24 Luc 24 20. Ary Jesosy nitondra azy hatrany Betania dia nanandratra ny tanany ka nitsodrano azy. Ary raha mbola nitsodrano azy izy dia nisaraka taminy ka nakarina ho any an-danitra. Jesosy niditra tany nitondra azy hatrany Betania dia nanandratra ny tanany ka nitsodrano azy. Mbola noentiny Jesosy mbola nandeha ihany reto mpianatra reto. Dia le mpianatra zany nanaraka nandeha. Mino afa ny mpianatra ao mbola misy mametraka fanontaniana hoe tena izy ary vety izy dia mbola matoto ihany ty raha neto ty ry zalafa. Efa nihinana trondro izy ary teo koana no matototro ka matoto ka mahay mihinana trondro raha ngaty tsy mahay mihinana laoka tsy mahay mihinana fia ny matoto nitaolana ary nasorony daholo fa tsy nateriny daholo fa io napetrany io nitaola trondro sy ny loha trondro navelany teo reo tena sura lavefa izy io antanio izy raha ohatra laha tsy miko izy moa notaniana lazy am'zany fa tsika mba miresaka fa nareo kotrany tsy haiko koa zay matezitezitra anareo nefa tsika miresaka milaminy trondrotrondra mitsisy dikany koa nareo ohatra ny tsy miko za koa nadalainareo ety fa tsy ndao raka rehefa anaraka azy zany dia andao dia Kristy mandeha aloha dia manaraka orinao daholo zany zara sady mifampipitsipitsika miresaka fa rehefa tonga atao Betania tsisy niverina tsony reo mpianareo fa naninona daholo nanaraka daholo dia nitsofony rano am'izay vita nitsodrano niakatra any an-danitra izy zava-dehibe zany tsodrano zany eo amin'ny tantaran'ny soratra masina. Ny zanaka anambady tsy mahazo tsodrano amin'ny ray aman-dreny tsy tafity iny tokantrano iny helo fahorina iny tokantrano iny rehefa tsy mahazo tsodrano amin'ny ray aman-dreny tsy mahazo tsodrano amin'Andriamanitra aiza ny tsodrano amin'Andriamanitra ao am-piangonana zay rehefa hoe manambady dia atao iny atao mariazy mahazo tsodrano koa amin'Andriamanitra satria zava-dehibe ny tsodrano ka Kristy alohan'ny akarana any an-danitra tsy navelany tao fotsiny mpianatra hoe bon dia samy baibay zany taovy tsara ny asa iny any lasa fa dia niverenako ny asa dia sy ny mpianatra ay dia ahoana tsisy tsodrano inona ary ny tsodrano rehefa avy ny orana dia ndana makany amin'ny orana dia vita ny tsodrano fa samy fandrebirebe to tsy izay ny resaka fa nitsofo ny rano aloha Kristy ny mpianany zay izy vao nandeha any an-danitra. Zany koa ny tena atony diako nandehanako taty fatra tsy motsinanana ty tsodrano avy amin'ray aman-dreny io zao sira fa tsy maintsy misy amadika indray io zao dia lasa ifa verina nanompo sampy lasa nanompo sampy indray nanao ny fomban-drazana fomban-drazana zaniko mpianatra ary nitsofony Kristy ranoko Kristy latsako razana dia nitsangana avy eo izy naninona koa izy nitsodrano fomban-drazana tokoa zaniko fa roatra Kristy tsy lasa ho razana maty dia nitsangana vao nitsodrano raha nitsangana tamin'ny maty Kristy ka tsy nitsodrano tsy fomba ninona zany tsy fomban-drazana zany fa ny razam-bentsika mihitsy Kristy zay nitsangana tamin'ny maty no nitsodrano ninona mpianany alohan'ny an-dany satria zava-dehibe ny tsodrano za no antson'Andriamanitra ny irahany hamonjy ny firenena malagasy hoy izy ny baiboly manajany rainao sy ninona misy ray aman-dreny beko eto ty faritra tsy motsinanana ity izay mendrika zany ajaina zany misy mpanjaka izy ireo misy tompon'andraikitra amin'ny maha olon-dehibe azy sy maha olona zoky olona anazy nandeha dia nitsofina rano arabaky teny tsofina rano arabaky teny na mbola mijerina ny Eliseo tsika dia misy rano nasiana sira dia iny nalefa ny tany anatin'ny rano satria tsy mahavelonanaka ny rano mangidy ny rano mahafaty ny olona rano nasiana sira ny vavahany Elia dia nalefa ny tao anatin'le rano tsy mahavelonanaka satria zay reny mpianakaviana misotro rano amin'io dia tsy miteraka daholo nefa io ny rano sotroana ao tanàna dia io rano io nefa mamono koa rehefa avy eo rano nasiana sira tsofiny Elia rano koa le rano zay nisotro an'le rano lasa niteraka daholo nanao terabitro ary ny sasany dia nitady rano ray izy indray le misy le rano tsy mampiteraka fa ohatrany be loatra ty nateraka ty dia tsika mako dia le mifanohitra ihany ny tadiavana zany dia nandeha tao Maroala tao Lokomby tamin'ny lakamisy
dia niarika tamin'ireo mpanjaka reo dia nitsofina rano tao zay mianakavy kely nitsofindreo mpanjaka reo rano satria zanakavy ao avy ety atsimo atsinanana dia nitsofina rano fa handeha Eli dia nataoko zany fa tsy hoe pastera ty zava pastera ty nanadirako an'izany inona zava olo-masina baiboly ihany olo-masina fa tsisy an'izany fombafomban-drazana sy ny sisa zany zava-dehibe nitsodradrano fa na kristy aza mbola nitsodradrano inona ny mpianany alohany nandanany ireo ray aman-dreny be mpanjaka be fa sasany ary na ny mamindra rehefa mila tsy ho vitany fa izy mpanjaka ao dia nanao an'izay tsodrano satria zanakavy eo zanakavy ety atsimo atsinanana roso toetsy ampody koa hanavitra ny firenena malagasy tsy maintsy alaina nitsodrano dia farany ny asan'ny apôstôly teo tiantsika mitinantsika azy ny asan'ny apôstôly misy zavatra ngezabe nataony kristy nity perikopa antsika ty atao amin'ity asan'ny apôstôly ity asan'ny apôstôly toko voalohany andiny fahefatsika manomboka ary aniarany angona teo aminy Jesosy dia namepetra azy tsy alany Jerosalema fa hiandro ny teny fikasany ray zay efa renareo tamiko izy Jona nanao batisa tamin'ny rano fa ianareo kosa atao batisa amin'ny fanamasina rehefa afaka andro vitsivitsy ka izay tafangona teo dia nanontany azy hoe tompoko amin'izao va no ampodinao ny fanjakana ho an'ny Israely fa hoy kosa izy taminy tsy anareo ny alalan'ny andro na ny fotoana zay efa notendren'ny ray amin'ny fahefany fa azo hery anareo amin'ny ilatsany fanamasina aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema seriny Jodia Samaria ratrany afaran'ny tany alohan'ny akaran'i Jesosy any an-danitra niavitra nameny Kristy dia ity tonga amin'ny andiny fahenina nanontany ny mpianatra tompoko amin'izao va no ampidinao ny fanjakana ho an'ny Israely hoy koa izy taminy tsy anareo ny alalan'ny andro na ny fotoana zay efa notendren'ny ray ny amin'ny fahefany fa azo hery anareo milatsany fanamasina ary ho vavolombeloko eran'ny Jerosalema sy Jodia ary hatrany Samaria ary hatrany amin'ny faran'ny tany aza mbola mihetsiketsiketynareo fa andraso rovina le fanjakana tsy ianareo no tokony mahalala an'izany fa mendrasa an'Andriamanitra mendrasa azy fa rovina ihany amin'ity taona ty zany za mitona ho avy dia raha tsy amin'ity dia ahoana indray zany dia mbola hiandry rovina indray hiandry madara indray ve hiandry zao indray ve dia Jesosy ry adala sy votsasaina sady tsy mino zay lazainy mpaminana dia mbola mieritreritra hoe aza hitako mahita moa mbola tsy amin'ity indray le fanjakana no avy rovina zany no avy le fanjakany ianao efa andeha dia rovina ho avy le fanjakana amin'izao ve amin'ny 2018 ity ve sa 2019 sa 2023 fa io kosa aloha raha mbola amin'ny 2030 dia ohatrany tsy norma vina 2030 attention lavitra loatra efa mahantra sy mijalina inona mivoaka an'Andriamanitra fa rovina ihany amin'izao ve no ametrahanao le fanjakana amin'ity taona ty sa mitona ho avy ino anavalina tsy anareo ino nambarany azy ato tsy anareo ny alalan'ny andro sy ny fotoana zay efa notendren'ny ray amin'ny fahefany fa ny ray ihany no anendry azy amin'ny fahefany aza manontanytany an'izany rovina zany dia ahoana zany dia zao tsy efa napetraka amin'Andriamanitra dia vita zay izy no anatanteraka an'izany fa tsy anareo zany aza miayasy mitebiteby amin'izany fa nazy zany ny ray zay nitenen'izany no malalan'izany tonga ny fotoana miomana fa rehefa ho avy io dia irotsaka aminareo ny fanan'Andriamanitra azo hery anareo milatsan'ny fanamasina dia rehefa tonga zay dia falifaly sy miravoravo am'izay me voninahitra le mpanjaka ny mpanjaka halleloia ary rehefa nilazan'izany teny zany Jesosy dia nakarina izy ary raha mbola nijery azy izy nisy raona nitondra azy ka tsy hitany masony intsony izy ary raha mbola nandinika ny lanitra izy ireo tamin'ny nandehanany Jesosy indreo nisy roa lahy teo anilany nanao akanjo fotsy zay nanao hoe ry lehilahy Galiana naonana mijanona eto mijery ny lanitra inareo iny Jesosy zay nampiakarana niala teo aminareo any an-danitra iny dia mbola ho avy taka ny nahitanareo azy hiakatra ho any
andanitra. Iny Jesosy zay hitanareo lasany iny de mbola ho avy indray tahaka ny nahitanareo azy fa andraso. Don't kropakosy hoe aza mikropaka, aza mikropakosy fa kalmosy, andraso. Fa iny lasa iny mbola ninona de ny magaga any de izao hoe Kristy niakatra any an-danitra efa ho 2 taona zao. Mbola mavita miandry tsika sa tsy mavita? Mbola mino tsika efa ho avy sa tsy ho avy? Ny tsika 2013 tanteraka de efa tonga de ketraka, tonga de kivy. Nefa mbola tsy 100 taona akoriny a, fa mbola vo 4 taona zany zay, mbola vo 5 tsy natanterahany de tsy manana faharetana tsony le voakan'Andriamanitra iandro fa kivy. Nefa Jesosy zao fa 2 taona mbola zay de mbola andrasanay atao am-piangonana ato ihany iny a. Inareo ve de mbola manantena iny fa hatramin'izao izy mbola tsy tonga? Zay de mbola manantena. Ary ahoana ry ty hoe auto président le rangaty efa 5 taona zao de ahoana mbola tsy tonga? Io ndray loha ohatra ny tena mampieritreritra tokoa io a. Nefa ny 2 taona vita ny miandry azy. Fa ny 5 taona tsy tatiny hafa zany. Ry adala sy votra saina zay tsy mino zay lazainy mpaminany. Fa so ihany Jesosy tsy tezitra fa nanokatra ny sain'ireo mpianatra reo izy mba halala n'inona izy ny soratra masina. De sokafana ny sain'ny voakan'Andriamanitra mba hisokatra ny saintsika mba halala ny soratra masina ka tsy ho adala sy votra saina intsony sady tsy mino isika fa mba ho lasa olona hendry marantsaina manana finoana fa zay nylazain'ny mpaminany sy ny soratra masina de tsy maintsy ho tanterana. Ho azy ane ny dera sy ny voninahitra mandrakizay. Halleluja, amen. Tsangantsika hivavaka ary amarana ny fotoana. Jehovah'Andriamanitra ray eo, mba omeo anay tokoa ny saina, ny fahendrena tahaka ny Elisa izay na inona fandrarana azy tsy anaraka ny Eli, na inona sakana rehetra zay natao taminy tsy anampy ny Eli, tsy omba azy am'izay alehany, dia tsisy na sakana anazy fa de nroso zany lehilahy izany ary nanaradia ny Eli hatramin'ny farany. Ka de izy rery ihany ny lehilahy nahazo ny fanontaniana tamin'ny Eli hoe angatao zay angatahanao fa hisaraka aminao any. Fa na dia izany aza dia tsy nangataka vola sy arena sy voninahitra tamin'ny Eli, Elisa izay mpianana naradia azy fa nangatahany de hoe meo anjara 2 amin'ny fanahinao aho. Tahaka ny Solomona ihany koa zany Jehovah'Andriamanitra zay niresanao hoe angatao zay tianao fa omeko anao, ry Solomona zanako. Fa io Solomona hoe meo fahendrena. De hoenao hoe satria ny fahendrena no nangatahanao fa tsy nangataka arena na voninahitra na vola be na vola fotsy na vola mena tamiko ianao na andresy ny fahavalonao, de omeko anao na de tsy nangatahanao aza de arena sy voninahitra sy vola be ary andresy ny fahavalonao ary ny fahendrena zay nangatahanao. De matoko zay Andriamanitra ray fa mba omenao fanahy ny fahendrena tahaka zany koa ny fiangonana ka azo anjara 2 avy amin'ny fanahy ny Eli ary ny mpianatra rehetra koa de azo ny fanahy masina koa. Satria zany nefa teny fikasana omena anay ka de mba tsy ho adala sy votra saina sady tsy mino izay ka tsy halala zay lazain'ny soratra masina sy ny mpaminany fa mba azo ny fananao masina tokoa zay de mba anana an'izany fahendrena fa tsy fahadalana intsony, finoana fa tsy fininoa intsony, ka dia mba arano-tsaina fa tsy ho votra saina ka alala zay lazain'ny soratra masina satria ny fanahy masina no miteny anay. Anao ry Jehovah ny dera sy ny asa sy ny voninahitra mandrakizay. Ny anaran'ny Jesosy nangatana izany. Amen.